Yeah, an sasaka ndray ty ny volana jiona zany io ze sasaka koa ty ny taona, yeah, an. Salama tompoko, manasa anao hanaraka ity vaovao an-tsary an-tsirankira tsy mitanila. Salama tompoko. Salama fa salama e, salama fa disodiso fanantenana e, salama fa nanantenatena fiovana e, salama fa ny teo ihany mbola eo ihany. Reo anarana minisitra voatendry efa nivoaka, nisy ny tafajanona de nisy ny voaroaka, nisy ny redouble ny findra toerana fotsiny, asan'ray mpanatody raha mokatra lamokana. Tamin'ny latsinainy harivariva teny an-dapa no voatendry reo minisitra totavao hafahafa, décision ny HCC anasaziana ny lehibe fa nga tsy izy indray no nivoaka mpandresy tao ve? Ko satria fa nahazo seza maro ry zareo mpanohana na ny pro pouvoir, enina ny mpanohatra dia ny Mapara sy lay atoko tiany Madagasikara, de reo zany nareo reo de akory nahazo seza de afaka aloha ny sorisory. Manomboka eto iova zany ny fanjakana satria nareo reo ny tena mahay eto an-tanàna. 13 mai aloha tsy miombon-kevitra am'izany a, premier ministre azy efa tedavy no alàna, maro ministera tadiavin'ireo idina ka tatanin'olona HVM tsinona de lasa ry zareo arahana syndicaliste, nisy mpianatra Ankatso koa tao anatin'ny lisitra, avy any Ankatso ny ainga nandalo ambany di avy eo tonga ny Emmo-Reg nampandi, mila miala ony ny sefon'ny gouvernement ozy madamianitra fa maty tsindrin'ny président. Fa nahoana ny tsindriny nga hananany trosa vonoki asa tokoa ve sa ankaterena kosa? Nalefy Kolo Roger. De Kolo li Roger. Nalefy Ravelonarivo. Tsy nety velo le Arivo. Voaingana teo. De nisolo Olivier. Ny tonga indray ny Tsay. Roy Faharivo. Misisika ny krizy, tsisy zavatra vanina, gouvernemanta rafotsy be tendakanina. 13 mai tsy lany ny fanjakana, takarina ny vahoaka mijery flora mitantanina. Ny laza moa monsieur Tsay hoe ny ekipa voatafapetraka mbola tsy niasa akory de efa bobaka ny resaka, avelao ozy hiasa ny gouvernemanta fa zao sahady ve de kiana no atao betsaka? Ka efa io ozy le zavatra ny fanarahana, le tenina voakan'ny HCC no arahana, ekena zokobea fa ny olona tsy pahana, mbola misy tsy metimety ao matoa tsy pahana. Ny premier ministre moa de miaro ny ekipany, efa maika be koa ny olona hitsaran'ny asa vitany, indrindra moa fa ny fanomanana ny fifidianana. Hitako eto fa misy mangididy indray ny tanana fa nametra-pialana sahady ramose Andry Herizo Rakotozafy, taleny kabinetra ny monsieur premier ministre zay vao voatendry voandro vitsivitsy, noho ny fitsipi-pitondratenany de miala moramora ozy teniny, tsy niandry 13 mai. Ohatra mety ny anao tsisy hoe miala raha zao fa tonga de miala raha zao. Misy ministra roa zay amin'izy mianakavy zay tsy levon'ny vavon'ny sasany sahady ka mate anala fa mampietsika tambavy, de Maranty Jean de Dieu sy Rina Andriamandavy. I Maranty Jean de Dieu ministre ny FOP taloha fa zao efa niova portefeuille mpataloha, lasa ao amin'ny ministère poste ndray izy ny rôle, de avy de nitsena azy tao koa ny banderole hoe tsy mila ministra efa tsy ilain'ny FOP o le sora-baventy tao amin'ny ministère amin'ny poste any, ka alina ny natao ny famindram-pahefana na tsy be mpitia aza de napetraka ihany. Rina Andriamandavy kosa ndray de raha masony mpanao gazety de izy sakay lasa ministre ny fifandraisana izy finina le sady niaro mafy any madame Claudine le nitora-bato ny vavahadiny Bianco fa tsy nanaiky ny anakadrana ny Clo, tonga seza kehitriny le vato natoratorany, tsy manaky an'io ny mpanao gazety mile soro fa tsy niandry any 13 mai koa fa avy de niala ny député Ary Randriary Malala, niala HVM inga Johnelita mipitsika aloha de ny tsy miviky Titanika mahaleo tena izy zao, tsy manohatra tsy manohana, tsy atonina tsony le palitaony tsy fohany motsy de naomby ny fitantanan'ny antoko na mamy aza ny seza tsy afaky ny fampipofo. Dokam-barotra tompoko, de aza miala fa dokam-barotra tompoko. Qui sera le meilleur pronostiqueur du mondial? Défie tes potes. Télécharge gratuitement l'appli Telma et moi et fais tes pronostics. À la clé, un an de fibre et plus d'une centaine de lots. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Hempoltona! aminaka e. Andao mitsangana fa io tsika. Mandapataona mitarafaliana. Soasoa fiarahantsika. Soa, soa, soa. Happy birthday to you, happy birthday. Happy birthday to you, happy birthday. Soa hatrany ny fiarahantsika e. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Miarahaba antsika rehetra, Kevin Ordi na koa hoe lekely eny e, tsy haiko sy tiany ty fa ny atongavako eto moa de mba hitaraina solo tenan'ireo mpianatra efa tena miady saina. Ahiana hono manko ny esin'ny taona fotsy le mpampianatra mihitsy manko ny eto no nivoaka tosy hihamafy ny reto fitokonany mpampianatra. Io fa tezitra ary lekely. Rip zay manana ty taom-pianarany ty ngamba ny tena ratsy vitany, tena taom-pianarana marary tsy mety sitrana fa ndao nge mba averiny eto ny zava-niseho ty ny be vacances indrindra raha tsy fantatrareo. Faraparan'ny taona 2017 vao hitsofoka an-tsekoly, non, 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 misy tsy mety, tsy mahazo mianatra ony fa manafika ny pesta. Nareo zao tokony mandeha dokotera manao test. Miverina nianatra indray aloha taorian'izay ny lama tsara fampianarana tena milefa indray ary nisy rivodoza tsy nanjara ino loatra efa miezatsi fa voajanahary ny fotoana tsy nianarana aloha maromaro ihany mety hoe 30 40 andro tany no any ny anenjika an'izay aloha somary tsarotsaro nefa mbola nampian'ireo vahoaka ny tato noho ny grevy nipoaka tao amin'ny 13 mai tao. Haiko zay grevy zay. Le hoe mialy rajao tsy nahazo nianatra ny sekoly tsotra fanjakana ohatra Jules Ferry, Gallieni, Nanisana zay re efa leo a leo grève mipopaty mbola sitoma ihany koa ve zay anaty lakilasy ny fianarana ony reto ny lova tsara indrindra. Ontso ny lisany efa lova tsy mifindra. Fa ina vonona ary ty e ny toy ihany ny vacances mety ho marina ihany ve zany le hoe année blanche izy ony tsy ampianatra raha tsy mivalo ny fitakiana de ny fanadinam-panjakana zokiny ao aoriana de mba hatraiza reny ny herinareo mpitondra fanjakana mba ampiasao reny koko fa efana sy ny lalàna zay ange fa te hianatra e efa mangetaheta taira aloha pedesy mihitsy rery Jésus Nazareth tontosa l'arbitre mo famindram-pahefana inga Paul Rabary ny rifatra tsy tana zarako aro izy tapitra ny problème ka de mirary soa anao reo rasikasien miankina aminao sisy io ry minisitra vaovao de tandremo indray raha sao mitoraka bilao vao tsy mahavita ininona aloha tonga de voatakatra amin'ny ralobo azy ty tsy hanao clash back. Fa zao rankizy malala mianara tsara fa anampy anao ny édition raha tsy maolo lauréat. Misy sujet type bac, BEPC, CP, série A, C, D, sujet avec corrigé. Programme 2018, toute matière hiatrika fanadinanao ny révision tsisy very 34 31 3 8 9 20 na www.ratsimaolo.com de efa bien. Ny lauréat de hitanao amin'ny librairie eran'Nosy indrindra koa etsy amin'ny Tahala Rariasina Analakely isy fiainam-bidy 8% fa ao mandroso ny 18 hatramin'ny 23 juin ray aman-dreny 34 31 3 8 9 20 fiainam-bidy 18 hatramin'ny 23 juin Tahala Rariasina Analakely eo izy moa le lauréat ampiasao fa anampy anao tokoa ho avy tokoa ny fanadinana sovarina eo ihany na so matory any am-pianarana fa mijery mondial nanomboka tamin'ny lakamisy tsy niady mihitsy le Russie Arabie Saoudite 5-0 nandresy ny mpampitrano eraky mibara amin'io fen'olona mamo tena makafy baolina kitra ny eto an-tany ny malagasy indray aloha de tsy kisitra amin'izany ty any Russie ty ny mondial fa 21 mondial voalohany tamin'ny taona 30 posy aloha zay ry krizy afa baolina amin'ny télé de aza atao lavitra be le canette bien glacé ha surasura be toy ny fankalazany efa lasa le camion niodina eran'ny tanàna efa nazo ny anjarany Moramanga Manjakandriana samy mibaby ny 60 taona tao aoriana arabaina zay voasarika tanatin'ny lalao fa de anao barbecue géant zany ianao entanina ihany nareo zay mbola amely jereo Facebook THB Madagascar officiel sendra nividy kaneto aza omaly de reto nisy olona menadam famaly namely am'le tavoahangy lehibe izy mitsamy ny ray misy soratra ny ray tsisy soratra zany. Tonga dia nahitsiko avy hatrany hoe na misy na tsy misy soratra io mitovy ihany. Ny ao anatiny mitovy fa ny tavoahanginy samihafa raha tsy izany amin'ny kanety 60 taona indray maka e! Dia tsy mifanambaka e! Raha te hanampy anay ianao. Alefaso e MVola bebe. Raha te hiantso anay ianao. Ataovy mora hohanina bebe. Tonga de le kajy ze tianao atao. Kajy ze tianao atao bebe. Numéro 1 safidiko malagasy bebe. Yo. Misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka ity vaovao an-tsary an-tsirankira tsy mitanila misaotra tompoko.